Aleo ba. Ambadika ity le taratasy. Ao. Oka mihitsy aloha, alohan'ny gidragidra fa misy hafatra lehibe ty mba tiako ampita. Tsy ataoko farany fa amin'ny voalohany mihitsy. Bon anniversaire. Amen. Monsieur Laris. Gaga zao nareo hoe Laris zany moa iza? Fa tsisy zao classe zao baba raha tsy teo izy. Atsio izy hoe Monsieur Amen, papa money anay. Mba ho lava velo le hia zokinay. Mouais. Pa! 6 fois 6. Station. Yeah man, original, classe info, andiany vala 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 180, 180, aha. Oa salama tompoko manasa anao, oa manasa anao hanaraka ty vaovao, o le vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, o le vaovao an-kira tsy mitandre, oa salama tompoko manasa anao, oa manasa anao hanaraka ty vaovao, o le vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, o le vaovao an-kira tsy mitandre. Yeah. Kaiza kaiza tompoko, atsoy zay taraiky any aloha fa ty hanomboko, mitenena rehefa leo an fa ty ohatran'ny tsy hijanona, mibenzoro nareo an, ze miavona aza vanona, manakaiky ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra, aza manao voky loatra ry bainina sao hanevika, ngamba tsy ho lazaiko tsony ny vola holaniana sao de tratran'le hoe vola mibabanao nga iny e. Ny eny an-tanàna, ny fiainana mitohy ihany, milahatra maraina ny bidon mavo mpaka rano, atoandro ny andro matory ambony sarety, hariva misotro lasopy dia milahatra katilesy. Tena mifanalavitra be lesy ny fiainan'ny vahoaka sy ny fiainan'ny mpitondra, nefa mpiasantsika hono ireny mpitondra ireny, lereto tsy nanatitra versement na indray mandeha monja, fa tsika tsy manaiky e, tsy miandry an'iza n'iza, ze te hanova mihetsika, ze tsy sahy matoriza, tsy miandry mpitaty reraka mahanembatsembana, ze mitsako tsara ihany no tsy kendany. Tsy politika no anombohako azy, aleo aloha ino any fa mbola misy zavatra important noho izany de le zava-manan'aina itsahatsika ity ny tany, kely sisa reo zava-maniry amboniny eo de lany ny ala, kely sisa de ringana ny ala, tsy le fangalana sentiment jamala fa le miaro ny tany tsy hiotsaka, manome rivotra antsika, manome oxygène mitroka gaz carbonique. 20% ny velaran-tany sisa no rakotra ala eto Madagasikara, isan-taona 30 hectare eo ny re tsy hita, tany mena sisa no ampiretin'ireo dimby sy fara, noho ny doro tanety, charbon, ny fitrandrahana dia any amin'ny tena ain-dehibe no itsakitsahana, mahantra sy tsy manan-tsafidy koa ny olona dia zay sisa no azo avadika sakafo sy vola, ka inona ry black ny solution, sa ze mahavoly azo be indrindra no atao président, eto ndray aho vao mahatsiaro ny hiran'i Mily Clément, aza mandrao raha mantsilagny fa c'est pas bon. Magnigny manetitetika Steel lava Dragon on the beat. Adala napetraky ny Zagnahary izy io vale. Fa zao, ndao ndray hiresaka fifidianana sy ny zava-mitranga rehetra manodidina azy. Nisy zavatra tokony hivoaka tao fa nosakanana dia ny famoahana ny vokatry le sondage. Sondage nitsapana hevitr'olona maro amin'ny mety ho vokatry ny fifidianana. Fitsapana hoy aho fa tsy tena izy ka zafangaro tokony navoaka tamin'ny larobia fa nosakanana. Sondage nataon'ny Fondation Friedrich Ebert, fondation alemana izy ity ry Kalaberta, manana boky hoe politique zay ry zareo, tao le vokatry le sondage zay no saika ho aseho. Tsy navoaka noho ny antony filaminam-bahoaka, zay ny teny nidina sy ny baiko nivoaka, norovitina zany le pejy nisy an'le vokatra, jereo nga de nilaza loza zay le soratra, asa natao roa volana ndray mandeha de voafafa. Ka te handroso hoa le saina mba sokafy moa lazain'ny ceni fa tsy vonona amin'izany ny gasy sao mba tsy gasy tsy vonona fa ny sainareo no ratsy. Mbola tsy ampy solaitra tsara hono ny malagasy ka sao tsy hety ny fomba fandraisan'le sondage raha tsy mifanaraka amin'ny voka-pifidianana sanatria dia ho lazain'ny olona fa mitsatsaka eo hono ny ceni. Sondage no anaran'iny fa tsy faminaniana, tsy hoe ny voka-pifidianana ndeha hanaraka an'iny, afaka miova hevitra ny olona hifidy ze tiany dia ny fahaizan'ny gasy indray no omenareo tsiny. Ny marina aloha ary tsy azo odiana tsy hita dia tsy zatra manao izany sondage zany tsika nefa taratry ny demokrasia ihany koa reny raha reo firenena mandroso aloha no jerena. Ny sondage efa fomba fanaon'ny firenena mandroso dia mba manao ny ataony efa mandroso raha te handroso, asa loatra ze vokatra atao, sur f'efa hainy e, ka raha tsy manome avantage azy tsy ilaina e, voasazy rahateo ze tratra mamoaka izany. Zay koa mbola tsy nahita fa za tia ny manontany, tsy fantatra aloha hoe iza no lasa ambony amle. sondage fa le lasa ambany angamba no asa. Dokambarotra tompoko de aza miala fa dokambarotra tompoko. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'internet à la vitesse 4G. 0,5 ariary par seconde vers FAF et Club First. 1 ariary vers Telma et 3 ariary vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 ariary, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, à domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Fa e sery Facebook e niresaka indray ianao i Black Nadia indray no nampiresaka anao ka nanao hira zay izy Asmiany e tondra ny lohateny hoe Papa Money. Papa Money de hira miresaka olon-droa miaraka le rangahy be vola zany de le sipa mpanataka zany hoe le rangahy no mikarama mitady de velomim-potsiny atao haingon-trano le vehivavy de nanao video ary i Black Nadia miantefa amin'ireo vehivavy velomim-potsin-dehilahy hoe mba manaova manjamanja tsara kiseria fa manjary mandeha mitady any an-kafa anie lery. Namaly mazava ho azy ny mpanao Facebook hoe zany ve no mba torohevitra omen'i Black kosa hoe mba mahaiza hono milalao amin'ny papy e! Zany aza misy tokoa zany eo amin'ny ramalagasy misy vehivavy zany a! Any ho any hoe efa velomim-potsy no mijanona ao an-trano, tsy miasa fa miandry an'i ramose mikarama dia mbola mahavita manao ratsy tarehy be ihany. Misy ny lehilahy tsy tia ny hiasa ny vadiny fa olona hikarakara tokantrano no tedaviny, misy ny vehivavy nefa zay mihitsy no iriny hoe lehilahy mitady ny vola ho laniny, ka reny vehivavy reny no nomeny black conseil hoe manaova manjamanja tsara ho an-dralehilahy manjamanja. Mahazo vola, tsy maintsy hanao devoir, asio sondage aloha fa tsy mazava tsara. Mba toro hevitra hafa ka, zavatra hafa alefa, toroy hevitra hampiasa saina fa tsy hanompo poketra, soa fa tsy ohatran'izany aloha ny vehivavy retraretra, ndana miasa kambony neny a, aiza le miralenta, teny atsipy iny blaky a, hevitra ny miady be ny miombon-kevitra aminao a, zay no mahasalama azy, fampirisio ny sipa akama, hianatra hiasa hikarama a, hiasa hikarama, ohatranao ihany. Sport kely aloha baolina kitra, mpisolo toerana zao no mitantana ny federation antsika ka 27 octobre ny atao ny fividianana tena filoha, efa tapitra hatreo ny firotsahana, mbola tsy nivoaka ny lisitr'ireo kandida fa manodidina ny anaky sivy eo ry zalahy efa nikatona rahateo ny fametrahana dossier sao hisy tsy ampy residence eo ndray de oainina be. Anarana maro tsy dia zoviana intsony eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena ny ankamaroany. Ento miakatra amin'izay re ity baolina kitra ity fa ny spekta indray no maty alohan'ny baolina aty. Amin'ny sept octobre nivoaka ny anaran'ireo izay nahafeno fepetra ka azo vidiana. Ary hono ho anareo nga tsy mba hanao sondage sa matahotra ny tombatombana sy vinavina? Allô? Ah. Ah, ok. Vaovao farany avy any Morondava any. Misakoroka be hono ny olona ao an-tanàna. Miakatra ville hatramin'ny any ambanivohitra. Fitokonana niafara tamin'ny fandrobana. Efa namoizana ain'olona fa jereo raha fanjakana. Jereo ny fototry ny olana sao ho ratsy fiafara. Sao le resaka dahalo tafavoaka ary zany. Andana re mba jereo fa tsy milamina ny tany. Mvola ihany hoa na te hanampy Telma mora ihany koa na te hiantso Sady ze mety amin'ny se hoe hoe Telma nety. Oa misaotra tompoko, misaotra anao. Oa misaotra anao nanaraka ty vaovao. Le vaovao an-tsary, vaovao an-tsira. Le vaovao an-kira tsy mitanila. Oa misaotra tompoko, misaotra anao. Oa misaotra anao nanaraka ty vaovao. Le vaovao an-tsary, vaovao an-tsira. Le vaovao an-kira tsy mitanila.